zareo tena extrêmement pauvreté dia ho anatin'izay inona ny tokony andraikitry ny fanjakana raha ny anaon'le gabary teo anareo ny teny a le représentant an'ny Frédéric Hébert ny teny izy an'le hoe mila état providence tsika zany hoe fanjakana manampy ny vahoaka ao aminy dia inona ny dikan'izay inona ny ataon'ny fanjakana ho an'le olona mahantra anampiana azy aloha ara-pivelomana zay le protection sociale ny ananan'ireo vahoaka mahantra ireo a fahafahana mba ho tsaboina zay le accès au soin amin'ny resaka fahasalamana misy koa ny resaka fianarana zany hoe ny zavatra fototra rehetrarehetra tokony ananany maolombelona zay le tokony jeren'ny fanjakana ao anatin'ny antsoina hoe fiarinana sosialy dia mila mametraka tsika ao anatin'izany a politika mila politika nasionaly io satria ny ministère en population dia tsy manana ny enti-manana natanterahana an'izany fa ny asany dia mandrindra mametraka an'la politika izy a dia ny ministera rehetrarehetra no voankasiky ny antsoina hoe protection sociale satria tsika amin'izao fotoan'izao zao ny ministeran'ny fahasalamana efa ao anatin'ny fametrahana an'le hoe couverture sanitaire universelle zany hoe mba hananany loatra tsika mijery eny amin'ny arabe misy olona mpivarotra mitombata amin'nyloko zavatra mibata entany ireny ny asany fa azotsika tsaina ve reny olona ireny raha marary iza mba miantoka azy tsika zao mpiasa mety misy cotisation any amin'ny klaps fa reny olona ireny zany tsy misy izy efa mahantra raha teo raha marary izy a tsy misy akorina ny vola andehanany any amin'ny hôpitaly dia zay zavatra izay a ilana nefa izay zavatra izay loharanymola dia zay le couverture sanitaire universelle ny resahana atao amin'ny kabary teo hoe eo amin'ny financement an'le resaka protection sociale ny tena angezabe te hametraka aminareo an'izay zavatra fotsiny a dia misy zao efa programan'ny banque mondiale le atao amintsika le ataony hoe transfert monétaire any amin'ny faritra inona moa la izy ibenjy any ibenjy a dia io zany ny famille anankiray omeny vola dia iny vola iny a ny ahafahan'le famille mampianatra ny zanany a zay ny fepetra omenyny banque mondiale hoe ahafahana amin'izana an'zareo an'le vola zay ny teny ankoe le izy tsy interviewry zareo fa anazavako anareo hoe inona moa